Miarahaba antsika rehetra manaraka ny televiziona Malagasy Dair amin'ity takariva ity ato anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany. Ao anatin'izay toetry ny andro izay ho an'ny telo andro manaraka aloha amin'ny ankapobeny araka ny tahantsika amin'ny sary dia somary mandraondraona any atsimon'ny nosy any mbola somary mijanona ho ambanimbany izay maripana izay raha ny roa andro voalohany ny alakamisy sy ny zoma fa any amin'ny sabotsy any kosa dia Misy fiakarana misongadina ny maripana ambony indrindra any amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Ankoatra izay aloha dia tsy dia misy fiovana firy mahakasika ny maripana. Ny andro no somary ho maimaina amin'ny ankapobeny ho an'ny zoma sy ny sabotsy saika manerana Nosy vokatry ny hoe somary mitoetra kely ny tso-drivotra avy aty atsimo atsinanana. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao araka ny tahantsika dia Aty atsimo no mandrahondrahona ary mety arahana tandrifin-drahona kely manamorona ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana sy androy fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra aloha ny orana tandrifin-drahona izay mety harankotroka ho an'ny rahampitso manokana raha ho amin'iny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo iny mpakaty amin'ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ka hatrety Taolagnaro aty misy tandrifin-drahona hatrany ny tapany atsimon'ny Faritra Atsimo Andrefana sy aty amin'ny manodidina ny Nosy Be Sambirano aty fa ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina raha ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 34 aty andrefan'ny Nosy aty. Ny mafana indrindra kosa dia tafakatra hatramin'ny 39 degré celsius dia Maevatanàna no ahitantsika izay. Toy ny toetry ny andro ho an'ny zoma kosa indray dia araka ny nambarantsika maina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny Nosy. Aty amin'ny ilany atsinanana afovoantany no somary mandrahondrahona mety hisy tandrifindrahona kely ihany fa ny ankoatr'izay dia ho maina tanteraka aloha ny andro. Ny maripana mifanaraka amin'izay toetry ny andro izay aloha dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 32 degré celsius, 31 ka hatramin'ny 35 aty andrefan'ny nosy aty, mbola mijanona ho 39 hatrany mafana indrindra Maevatanàna ary 36 any Mahajanga any. Hamaranantsika izay toetry ny andro izay ho an'ny sabotsy kosa indray ary dia misy tandrifin-drahona somary mety harankotroka hatrany aloha mitoetra aty amin'ny Antanimelaky, aty amin'ny Bongolava aty, ilany andrefan'ny Vakinakaratra sy Amoronmania ary Haute Matsiatra aty. Ny vao maraina kosa no misy orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy ka hatraty Taolagnaro aty. Fa ny ankoatr'izay dia ho maina tanteraka hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 32 ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 28 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana ary 33 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia faritra atsimo andrefana sy ny faritra Betsiboka, 37 aty Toliara aty ary 38 aty Maevatanàna aty. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.